Kingam-panahy nampitondrany lohateny hoe andro ratsy, kay toa tsisy raha manjary, mahakamo ery ny andeha bazary, lay andro ty tena ratsy, kotro baratra mipoaka sahady, tsy mba misy ankiato ty haratsian'ilay toetrandro, ekena aloha fa efa vaninandro, indrisa nefa fa mijaly koa ireo mpiarakandro. Marina raha tsy hahamono sy hahafaty ty tsela-baratra izay mipoaka mafy, noho ny andro efa tena ratsy, koa raha maloto vintana mety hidiran'andro eto mbo sanina bavy. Tahio mafy ry izahay ry tompo, ny olombelona rehetra fa matahotra, izany fangatana izany tena avy ato am-poko, mba hahatonga anay tsy halailay ka tsy hiaotra. Tsy mbola misy mihitsy ny fiovany, fa dia mbola rotsakorana hatrany, ny fahoriana ny sasana nefa nomba fifaliana ny hafa, ka tsisy fanomezan-tsiny, fa ny fiaviantsika rehetra samy hafa. Manaintaina sy mampiferin'aina, ny ranonorana efa azo lazaina miakatra, efa mila handatsa-dra amanaina, indrindra ireo tokantrano iva efa tsy mba sambatra. Mitsahara amin'izay re raha orana, mba tsy lazana azy hoe andro ratsy, fa efa maro ny olombelona torana, vokatr'ilay izy ty tsy ankiato. Petsapetsa rano maro, raha vao mivoaka ny tokantrano, eny an-dalana feno kitotibon-drano sy feno fotaka izay efa maimbo. Leo tanteraka fa efa matetika, no sady maharitra ka efa mandreraka, tsy misy andro ratsy ankoatran'ilay ity mba marina, fa nahoana loatra kay toa tsy ankijanona, ny rivotra mifofofofo moa eo koa, miaraka mipitipitika fasipasika maromaro izay mifiotra, tena mankarary raha sendra mahavoa, ary mitifitifitra mafy sy mahaditsoka. Andro ratsy izay manimba, jereo falena daholo ty ny lamba. Andro ratsy izy ty fa mbola tsy rivo-doza, kanefa ny fetraikan'izy ty dia efa tena mandoza. Ratsy loatra izany andro, tsy misy afantarana ny maraina sy ny tolakandro, tsy vitany hoe mbola tatoato, fa izy ty dia manomboka efa ela, kanefa mbola isan'andro. Nosoratany Kinga, na hoe izaho Patrick.